Akondro very. Misy vaovao ry Sarindra. Hum, hoe ahoana? Mangoritsina mihitsy ny vatako izany. Otri, fa misy inona? Tafin'ny jiolahy hono ry Bera. Ah! Le taxi brousse nandehanana ve? Iny hoa. Dia nanahoana? Hitanao iny lalana mankany eo Moramanga iny? Hum. Eo akaikaikin'Andaingo misy an'izay toerana izay. Dia nanahoana hono e? Ah, ny tena nifirin'ny jiolahy hono izy dia teo amin'ny teo amin'ny Bera ve? Tsy haiko. Andriamanitro ô! Tanangaraina hono ny voa. Tena ra hono izany a! Dia ny tena naratra be mihitsy izy. Mba tsy maty ary izany ko. Ah, izy aloha fa tsy dia maneno hono e, fa nampidirina ao amin'ny hopitaly ao Moramanga izy amin'izao. Ka sao dia tokony ho any tsika e? Inona izay no tokony atao ka? Soa ihany ry Léon fa tsy nampitondrana vola izy fa raha tsy izany angamba dia loza. Nety mihitsy ilay hevitra hoe alefa amin'ny banky ilay izy. Ie. Ary ny fieritreretako anazy ry Sarindra, mety efa fantapantatr'ilay jiolahy ilay izy. Satria ange hatramin'izay tsy mpanao an'izay izy e. Ity zavatra ity nefa ohatran'ny efa ohatran'ny hoe efa coïncidence mihitsy ilay izy ny fahitako anazy a. Mety fantatry zareo hoe andeha haka entana. Efa nkendrena mihitsy ilay izy ny fahitako anazy. Andriakaiko. Satria hono voalazan'ilay ilay namako iny izany dia hoe avoay ny vola. Tonga dia izay nataon'ilay bandy? Ie. Ee. Na ilay valeur an'ilay chiffre ary fantany. Andriakaiko. Za ary mba gaga hoe. Izany ve tsy olona mahalala antsika ry Izay Léon? mihitsy ny hoe mba tamitandremo ihany ny namana ry Sarindra fa ny namana ange mamadika e. Humm, za tsy miresaka fiainantsika ato izany, fa ny any aminao any izao no atahorako. Sa ve be raha be resaka e? Izay manko, matoa ireny zavatra ireny mitranga dia ny hetsiketsika tsy mandehandeha foana fa ao raha misy dikany izay. Humm, raha sahala amiko aloha ry Léon a, aleo tsy manirakiraka olona intsony tsika rehefa handeha fa aleo tena Eny e! lasa izao ary ny vokany ko tsy izay resako be raha tany amin'ny namany tany. Eny ary e! Andao izao ny ataontsika, hamangy an'i Bera isika dia tonga dia lalana mankany, tonga dia mankany amin'ny carrière isika. Humm, sao dia tsy mety izany? Mety izany ka, tsika ve izany dia mbola handany frais miverina indray e? Ka tsy azonao mihitsy. Vao eo ary ve no nisy nanafika Bera dia ny dikan'izany izany an, misy olona mahafantatra ny fiainantsika ao, misy olona mahalala ny programantsika dia raha tiantsika sy ianao indray no tafihany any dia ahoana? Sahy izany aho ka. Dia amin'ny fotoana manaraka ve izany? Tokony telefonena aloha ny any amin'ny carrière hoe reserveo ao ny entanay fa misy problème. Dia manahirana ange izao ry Sarindra dia izao e, ahoana ny client-ntsika efa miandry? Dia taraiky eo ange tsika e! Dia tenenina fotsiny hoe nisy olana ko, nga moa fidiny ho antsika izany? Hay, dia tokony antsoina dieny izao izany ilay client hoe mba misy retard kely ilay entana dia amin'izay izy mba mandrimandry ny sainy. Ka izay mihitsy. Izay izany ary. Tena henjana ity fiainana ity zoky a! Fa ahoana indray? Nenay izao ny ankizy misy marary, izay izao tsisy hohanina. Fahasahiranana izany Sophie itovizana a! Ka nenay tena efa grave be ko! Angaha ny vadinareo tsy miasa? Toaka izao hoe fety ny andro izao a! Be dia be ny bizina tokony hatao. Ka eo indrindra e! Ny tsoahatra izao tsisy asa mihitsy. Ka ny asa zany ry Sophie mila mikarataka fa tsy hoe dia rehefa mitarika sarety dia izay a! Afaka mba miovaova asa ange e! Ary sao tokoa dia mba misy azon'ny vadiko atao any aminareo any? Inona no vitan'ny vadinao? Asako ianao ihany no mahafantatra an'izany fa izay izao tena tsisy hohanina, izany efa lazaiko anao izany. Any amin'ny firavaka ve? Tsy haiko hoa, ianao ihany no mahafantatra izay mety hahazo eo. Tsy ela be izany ry Sophie a! Izany fanefena firavaka izany a, mbola misy fahaizana manokana mihitsy ny fiofanana. Mba ampianaro izy Léon fa dia mijaly a! Angaha vitan'izany fotsiny e? Ny vola anie mbola mikaoty amin'io fa hoe angaha dia vita ampianarina fotsiny amin'izao? Na miasa ary izy a, mahavita fiofanana, mbola mila fo ange izany e! Sao ianao mihevitra an'izay zavatra izay e? Moramora fotsiny izany hoe ampianarina miasa izany. Ah, dia tsy hitako ihany izany fa mba mba omeo vola any re raha mba mety aloha fa tena. Izay indray ilay resaka vola. Any aminareo ange mbola misy volanay e. Dia hangataka sady ve izany nareo? Ka tsisy ary tsy hitako izay ataony e. Hum. Mba mieritreritra ihany Sophie fa aza dia mangataka lava foana foana io a. Nareo ange izany tahaka ny saka e. Dia ny hangataka dia ny hangataka. Tsy mba mahay mikarataka. Eh, iza moa mba hangatahako eo Léon? Raha tsy ianao, ianao ihany izao no zokiko eto, misy iza afa-tsy afa-tsy tsika sy ianao ihany moa izao eo. Ka le fanampiana azo atao tsara. Fa rehefa ho lava le izy a, dia tsy mety intsony izany. Zay nge mba manana ny fiainanay koa e. Fa nga dia hoe hisahana ny fiainanareo foana izany izay? Eny e, mba manana indray moa nareo ko. Izao no azoko atao a. Misy vahaolana aty. Omeko azy ianao. Hay, izany mihitsy izao no nandrasako ka. Ie. Mba misy hohanina koa izay amin'izay na dia mba ny arotsaka isan'andro aza. Tsy haiko aloha tena mety aminao an. Fa ny eritreritro aloha izany dia hoe hiasa taminay ato ianao an, hanasa lamba izany an, dia omena karama fixe. Nga hita dia hoe mety na tsy mety fa zara aza aloha misy an'izay ko. Eny e. Ny hevitrao no andrasako dia rehefa mety aminao dia Mety tsy izany e, atakandro mety intsony amiko izany. izany. Izay izany. Dia impiry isan-kerinandro aho izany mankaty aminareo dia ohatrinona ny karamako? Ah, ny amin'izay indray aloha, za zany dia tsy dia tena maharaka an'izay e, fa Sarindra angamba no afaka mandamina an'izay an, dia miresaka izay mivady, dia antsoiko ianao. Zay? Eny ary e, misaotra betsaka Ay. anao aloha. Dia anampiako anazy kely ihany koa, tsy hoe sasa lamba fotsiny fa afaka mipasika ihany koa izany anatin'ilay contrat. Eo ihany aloha izay fa sao dia afaka manome anah mihitsy ianao izao, izao tsika miteny izao. Manome inona izany? Vola ho ako. Ny asa ve tsy vita ry Sophie dia haka avance sady ianao, ohatran'ny mampime be ianao izany ka. Tsy avance anie izany e, fa le resako tamin'ny voalohany mihitsy izay anie hoa tena tsisy hohanina izao e, ny zanako aho izao marary. Tsisy vola na dia ny hitondrana anazy any amin'ny dokotera aza, na paracetamol aza tsy takatrako. Hay! Azo leferina ihany izany fa zao a! Omeko vola ianao izany a, fa tonga dia miala amin'ny karamanao ilay izy. Aza mba atao an'izany moa razoky a! Izay no metiko. Amin'izay tsika tena matotra tsara. Tsika izany dia hifanao ohatr'izany, izay ilay teninao izay mihitsy anie ilay mba tsy. Sophia, Izany vola izany nge tena manahirana mitady an'izany e. Fantatro izany e, fantatro izany fa any mahazokiko anao aloha dia mba mangataka aho amin'izao. Eny ary e. Ao fa omeko ianao. Sofia! Hum. Izay ihany Fato, heveriko hoe mbola tsy ato indray aza. Mamo indray ianao an! Zao ve mamo e? Miteniteny foana. Nisotro fotsiny aho. Ie, ka ahoana? Nanakory ny karama tany? Nanakory ny karama tany. Ary naka aby le ankizy kely izany? Hum? Sao dia zary no tokony hanontany anao hoe aiza ny vola nentinao avy any? Otra. Raha ny vola, vo, vo, ianao ve anontany vola e? Za efa mampidi-bola foana fa ianao androany no anontaniako hoe aiza ny volanao hatrany? Hum? Dia tsy menatra akory ny ianao manontany anao hoe aiza ny vola nentiko avy any? Otra. Le ramatoa ty ve zany mila valiny amiko sa maninona? Fanontaniako fotsiny valiana misy vola sa tsisy vola fa tsy mila patati a patata. Za rangahy tsy mamelona lehilahy. Ary menatra matamata vava anie ty zany tato ho ato zay sa rehefa. Za tsy handefitra aminao foana. Hay satria manamanam-bola kely de midika izany fa taloha tamin'ny mbola nitehatra vola taty ambany de mipitrapitra an! Hum! Hum! Zay aloha rahalahy amin'ity vehivavy manakambo mikarama ity, rehefa manambonambona kely dia mivadiny ny tsana tampon-doha ohatr'izao. Hum! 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 Za mba miteny anao amin'ity toaka lavanao ity fa aiza nisy asa ho vitanao, inona ny vola hiditra amin'ny toaka rangahy ty a! Sasa lamba ny olona ve natao tena dia misehoseho milay eo ty? Hum! Aiza hoa ny vola? Manontany tsotra fotsiny aho. Mahatonga manontany ny vola an'ity anie tsisy ilavako zany mihitsy fa leova tsarety tsy vitako e! Ie tsy nahazo olona mihitsy androany. Aa mba miteny anao ihany aho amin'ity toaka toaka lavanao ity. Ny ankizy izao jereo efa matahotra anao fitsaka ary ambony fandriana ary daholo. Ny atao ty ihany no mahatonga anany fa tsy inona zao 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 manao rasoa herina be zao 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 mahatonga misotro toaka ry ty a! Anenenako fotsiny ny nanambady an'le mamo lava ity. Ahita bandy ohatray aty fa aiza le vola fa za nge mbola hivoaka any e! Tena miteny anao aho, ajanony io taokataokanao isan'andro io, inona ny vola hiditra amin'izao? Na olona te hampiasa anao aza mamo lava, sarety aza tsy zaka tsony. Zaza tsaratsara ty fa za koa nefa hita kihana be amin'ity ray telo e! Inona ny kihana hitanao amiko eo inona? Aza misikotra. Azafady a! Tsy hahita vehivavy ohatranà mihitsy ianao. Taiza ianao no nahita vehivavy nikarataka nanasa lamba namelona vady aman-janaka? Izao ary, rehefa tsisy vola tena dia andeha. Hum, lasa zao rehefa tsisy vola. Haninona tokoa an? Ndana koa e! Hum, manakambo an tena. Ndao, ndao fa ho hita ny tena izany. Lasa lasa any e! Ampitso maraina fa mody eo sao dia manantenantena eo an! Fa manina akia no tsy tonga tamin'ny herinandro a? Zany anefa mamo be koa nge nenay gabo tao dia mivonono tao aho e, fa malo be tao zay dia hitanao io mangana be amin'ny masoko io. Dia tokony mba mampilaza nareo manahirana be le ohatr'izao satria ny lamba ao mi-stock dia tokony niantso olona aho zany aloha nanasa an'le ao fa ndry tsy miteny hoe ho avy na tsy ho avy dia lasa sahirana be aho. Ka tena mba miala tsiny fa tsy Dia androany zany afaka miasa? Ie, afaka aloha aho zany izao. Dia ndana mividy savony ary aloha dia asivo vovon-tsavony any. Dia mba tokony izao izao ary efa amin'ny firy tokony mba maraindraina ndry izao dia efa tonga. Ka izy izao vita indray. Tamin'ny alina izy izao mamo be indray dia nifamaly be tao izay dia alina be vao natory. Dia Hum, tsisy idirako aloha ny amin'izany e. Ny asa atao tsara. Eny ary e. Ity ny vola dia ndana mividy savony. Tsy efa be dia be ve izany izay ny lamba ô? Betaka mihitsy aoko. Nefa tokony vitain-dry androany ireo. Ao fa ho ezahana e. Fa raha mba mety aloha i Sarindra dia maninona raha mba omena zao aloha ny karamako mialohan'ny hanasako lamba? Mba ateriko any amin'ny ankizy aloha mba handrahoana sakafo. Aiza koa akia misy an'izany e? Ny asa ry ve vao tsy manomboka dia karama no takian-dry? Ka le ankizy an Sarindra omaly atoandro izao no nihinan-kanina farany. Hum. Ndry kosa aloha tena diso manararaotra loatra ny fahatsoranay e! Raha raha mpampiasa hafa ve dia sahy manao an'izao ndry? Mampalahelo anah ny mieritreritra anazy fa mba omeo any aloha e. Valian-dry mihitsy ange ny fanontaniako e! Raha patron hafa ve ho'a ny karama ndry dia sahy hitaky karama loha ohatr'izao ndry? Ka hafa ihany koa ne hoa zany mba fianakaviana zany fa nareo koa any. Ka zay mihitsy le olana! Nenareo rehefa hoe fianakaviana dia araraotina. Ka nisy ve aloha sa ahoana mba. Manahirana mihitsy ndry ity ka. Aleo aloha jereko vetivety ary. Dia dia handeha indray izany ndry io dia inona? Vetivety ihany aho, any aho dia any mividy an'ilay savony dia miverina aho. Manahirana mihitsy nareo. Iny aloha 2000 dia hariva ny ambiny. Dia haingana tany a! Misaotra betsaka Sarindra. Oh, hay kosa izany arbre de Noël e! Manao ahoana fijerinao azy? Sao ngeza be sady tsara. Ohatran'ny mbola tsy fahita indray izy ity. Izay aloha e! Io tena spécial mihitsy satria io ary ny farimbona tao amin'ny tao amin'ny espace tao io a! Izany? Fa tonga dia naloako haingana ny vola dia tonga dia noraisiko. Tsika irery izany no manana an'io? Tsy aho no manana an'io ka! Ah, indray. Tsara tarehy be kosa. Za ange ry sarira tsy mividy zavatra ratsy izany a! Ary ianao marina mahay miantsena ka! Ohatrinona ary izao ny vidin'io raha fantatry ndry? Hum? Io hoe tsy un million cinq any? Aiza kosa e! Ahoana? Mbola mora noho izany ve? Mbola zavatra tsotra izany tenenin-dry izany fa mbola ambonimbonin'izany ko! Ahoana? Mbola ambonimbonin'izany oa! Ko raha tsinona ko! Zay ko! Raha izany ve mifarombana be tao amin'ny. Fa ohatrinona? Ianao koa izany? Trois millions ny vidin'io! Enina hetsy! Andrekaky ô! Toa mba sahy ianao? Ka ahoana moa tsy sakantsika mba manana ny mety ve dia tsy mba hanao zavatra metimety amin'ity ity krismasy ho avy ity? Ko na izany ary ko sapin de Noël kely tsisy folo andro ve ny ilaina azy dia ho vidiana trois millions kosa e! Aa! Ka fety nge ny andro e! Farafaharatsy mba hoe ny kiraroko no nataonao trois millions. Aiza kosa moa dia hanitsaka trois millions ndry fa mba mba io zavatra tsara io dia mba. Dia inona koa no entinao ankoatran'io? Ha hoe? Ao Inona misy ity? guirlande mbola hafa koa. Promotion io a! Ty. Jereo fa. Ary tena nahita entana tsara Na ianao na oh, ny ay e. jirony ary tena Tsara hafa be ny mihitsy. lokony a. Ie. Dia aiza ny asiana an'ireto? Za zao mieritreritra hoe maninona raha ny an-tokotany? Fa ahoana? Ka tena ngezangeza ihany tsika mbola hanao décoration maromaro a, dia manjary teritery ny trano. Ngeza be zany ty? Ngeza be anie io e! Izy mbola miforitra io fotsiny. Zany e? An! Mety ve izay hevitra izay aloha sa? Mety tsy hanenina ihany aloha, dia ahoana anefa ny orana? Tsy problème izany ry Sarindra a! Efa mahazaka orana ange io e! Eh kosako! Izay izay no maha spécial anazy ange! Dia hono hoa aloha e, dia ato an-trano ve izany tsy asiana? Sa aloha mba asiana kely ihany e? Eny e! Eo amin'ny place mahazatra eo ihany. Dia nareo vehivavy no mahay mikarakara ilay izy fa ny anjarako anie mividy fotsiny e! Ka ianao koa tsy mba niteny dia tokony niaraka tsika ko! Efa niteny taminao nge za dia farimbana nge ilay izy e! Aa tokony mba hoe mba hoe niara-nivoaka tany tsika dia mba mba izay izao tsy ao anatin'ny sainao hoe mba hividy ho ato ato an-trano. Ka nahatonga anah tsy niresaka tamin-dry manko an! Vao vao tonga, vao hariva azy vao tonga hono izy io. Hay! Dia nifarombany zary mba nijery inona izany tarongoro- tangoronan'olona izany jereo ko, filaharana be. Tsy mivanaka izay ny olona nahitana ao mibata ny amboara. Ianao nga ahoana fa izany hoe, ny sasany ary miteny hoe mbola misy arrivage manaraka ve? Dia hozy le patron atao hoe amin'ny herintaona indray hono e! Nahavoa tsika izany. Dia rehefa samy hanao décoration eny ivelany any an, dia neritreretiko hoe aleo ireto guirlande ireto an, ataontsika amin'ilay voankazo rehetrarehetra eo an-tokotany ireo. Ie. Dia asiana ilay jiro kely ireny. Fa. Dia ataontsika indray mirehitra amin'ny alina. Hum! Radio L'Ambassadeur Fa eritra eritreritra hafahafa kely koa ry Sarindra a! Hum. Sarotra mieritreritra hoe maninona raha asiana guirlande volamena indray aloha ny amin'ny tanin'ny tranontsika eto? Tsika mba mpanefy firavaka ihany ko. Tsy dia androany alina ihany ny dahalo dia tonga eo misy guirlande volamena atsy. Hitan-dry Bera kely io? Ah. Mahay manefy be nge io e! Dia volamena firy kilao ny ampy an'izany? Aa, io nge atao guirlande dia manaraka anaovana firavaka indray rehefa avy eo e. Aa, dia tsy haiko indray aloha fa miankina aminao izay. Ny ahy manko tsy tiako ilay miantso dahalo e, izay ny ahy no manahirana ny saiko. Misy fahamarinany ihany izany ka. Dia rahoviana ny hiantsena ny sakafo, ny akanjo, ny kiraroko, ny anao aloha dia tsy fantako fa ny ahy ihany. Izao aloha an, Tonga dia lisy teo ny anareo. Efa vita izany. Vita ve? Efa hita misy azy ary efa hita fa fotoana sy ny vola sisa andrasana. Nareo izany mailaka be a. Zavatra amin'ny Facebook anie izao rapide e. Ie. Efa ni-commande ihany fa vola sisa. Inona izany ny andrasana fa tonga dia amin'ny herinandro izany. Amin'ny herinandro tsy aleo rahampitso. Lasan'ny olona eo ihany ny entana. Ka ilay vola ange e. Ilay vola giaza mody adala eo. Mbola misy client andrasako manko. Ndry ve tsika azo zavatra tsara aloha e! Hein? Zay zany dia rehefa tsy azoko izany ilay any amin'ny Facebook dia hitanao tsara eo ny zavatra vidiako. Ataovy bebe ny vola. Ody ô! Ody ô! Oh! Iza ary izany? Manahoana nareo tompoko? Salama tsara izay. Mandroso nareo? Ie. Petrapetraha. Misaotra betsaka. Ah, izay moa izaho madama avy amin'ny fikambanan-kintan'ny maraina. Hum. Io fikambanana io moa izany dia fikambanana mpanao asa soa eto Madagasikara. Dia amin'izao fetin'ny Asaramanitra izao dia miezaka izany izahay mba manao fanampiana ho an'ny mpiara-belona. Hay! Mahafinaritra kosa izany ka! Dia nareo izany mitety tokantrano mihitsy mizara an'ilay fanampiana? Izay mihitsy ka! Izany hoe nanatona tany amin'ny fokontany izay aho dia nanadihady hoe aiza ho aiza daholo ireo tokantrano izay somary sahirana dia mba omena fanampiana amin'izao fety izao. Hay, dia misaotra betsaka indrindra tompoko. Ka mialohan'izany dia misy fanadihadiana kely atao aminareo. Satria tsy maintsy misy ny tatitra izay ataonay any amin'ny foibe. Afaka mamaly ny fanontaniana ve madama? Ie. Tsy maninona. Raha tsy mahadiso inona moa izany ny asan'ny vadinao? Mitondra sarety kely. Azo fantarina ve hoe eo amin'ny ohatrinona isan'andro eo ny vola miditra aminareo? Sarotsarotra ihany aloha no hamantarana an'izany satria ny vadiko izao indraindray mitondra vola izy ato an-trano, indraindray izy tsy mitondra. Manodidididina ny ohatrinona eo ohatra ka? Ny vola hoentiny izao raha ohatra izy mitondra dia eo amin'ny 5000 eo na 4000. Hum. Ary ny zanakareo ve mianatra daholo? Ilay zokiny ihany izao no mianatra. Aiza mianatra? Eny amin'ny CEG Mahatsinjo. Hum. Firy M aloha raha tsy mahadiso izany? Vao sixième izao izy izao sixième. Hum. Dia firy ilay tsy mianatra? Telo. Hum. Reto ary ny kilalao any an, ho an'izy efatra ireo. Hum. Mankasitraka be indrindra tompoko. Hein, meo efatra sachet eo izy ireto an. Firy ny lahy amin'izay dia firy ny vavy? Roa lahy roa vavy. Hay, avao izany hoe ireto ilay ireto ilay an'ny vehivavy kely? Hein, dia ireto ilay an'ny lehilahy. Dia jereo aloha fa sao dia tsy tsisy bonbon any anatiny. Misy daholo? Hein, hay. Dia ity ny vary an, ity ny menaka, ity ny siramamy, dia ny akoho ao an-tokotany ao, mahazo iray isan-tokantrano. Zay an! Tena misaotra betsaka indrindra amin'ny fikambananareo tompoko dia mitso-drano anareo mba tena aleo alasany hahefa ny adidy amin'ny firenena. Ie dia manaova fety sambatra e! Misaotra betsaka tompoko. Dre! Raha inona ireto? Ireo izy ireo. Toa, toa zavatra be dia be fa taiza ireo? Ary ity manam-bola ihany fa mody fanina a! Mody fanina anao ahoana koa? Ka zao ka, zao inona aby tony? Kilalao, siramamy, menaka, vary, inona koa tony? Akoho. Mipetraha aloha ianao hanazavako anazy. Dia inona itsy anaty kitapo kely mifonofono itsy? Mipetraha hoa ianao hanazavako anazy fa tsy hoe ianao mitratrevatreva eo. Zay ilay tsy tiako izay ilay manafinafim-bola zay a! Nisy fikambanana tonga teo, Kintan'ny Maraina hono ny anarany. Dia mizara fanampiana ho an'ny mahantra sy ny olona sahirana izy izany. Inona tsara ry Sophie? Manome fanampiana ho an'ny olona mahantra sy ny sahirana. Fikambanana miaro mahantra? Hum? Eny oa. Satria izany tsika mahantra. Ok. Fa ianao izany mpanakarena? Tsy miteny aho mpanakarena fa manana ny amiko koa ramatoa ty a. Mba manakambo koa fa tsy hiatran'izao olona mandalondalo tsy fantatra rehetra izao ny fiainako. Diso matikambo loatra. Ka tsy mila an'ireo zavatra ireo aho e! Tsy mila menamena izany aho. Aiza ary ny anao avoay dia ariako ireo Ka rehefa angaha ohatra rehefa ianao tsy mitondra manana. ny andrano dia hoe tsy hanana. Itony zavatra itony. Ario any. Ye, ô rangahy ty a! Hum. Tandremo kely. Mampihetsiky ny am-poko fotsiny izany. Fa angaha za raha androany tsy manana dia tsy hanana intsony mandrakizay a! Eh ser le gaby matikambo e! Dia nanaiky tokoa ianao fa mahantra ny atrehan'izany olona izany, mahantra velona! Ka za tsisy atokona rangahy ty Ka any quatre mille ny dikan'izany e! Olona sady tsy mahita hanin-kohanina ny vadiny ity mbola mikarama ty koa ary mbola mikarama sa tsy mikarama intsony ity io? Tsisy irarahiko an'izany fa ny olona aza manome, ianao tsy hita ze hoentinao ato Dia amin'ity izay trano olona ity. tokony homeny ihany no omeny fa tsy ny olona manan-katahotra antsika. Raha izay no azahoanao azy. Manan-katao. Olona samy mikarama antsika mivadiko no hanaiky hatramin'izao olona rehetra izao ianao. Eto eto amiko ary ny karamanao isan'andro hoe aiza ze karamanao. Za le afa-baraka mihitsy ry Sophie no tsy tiako ah. Firy amin'ny mpiara-belona eto izany nahazo ohatran'io taoko tsika irery izany no mahantra eto amin'ity fokontany ity an. Gaby a! Io toetranao io mihitsy le mba tsy mety. Toetrako maninona? Ny andro izao ty fety a, ianao mitratrevatreva mivazavazy ny ataonao ato. Ny zanaky ny olona izao any a, mba mahazo kilalao, mba mahazo fitafy vaovao, mba miara-mifaly amin'ny ray aman-dreniny, fa ianao dia. Tsy hitako mihitsy ry Gabz izay ataonao a. Ee, ka tany mena ve hirehatra e? Moa raha izay koa no tadiavinao dia afaka mitady anie aho na izao dia izao ary e! Aza mba manao an'izany moa Tsy ry ilana Gaby ny a! vavoniko fotsiny hoe mahantra tsika e, zay no tsy tiako zay. Mba hoe mbola tsy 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 mbola miarina angaha ny fiainantsika no mba tokony hoe izy fa tsy hoe mahantra tsika. Mandreraka be le mieritreritra an'le zavatra ohatr'izao a! Tsy mila an'ireo aho fa ario tany ireo. Aza atao an'izany ry Gaby a! Ianao anie tsy mahavidy ohatran'ireo mba zavatra lafo vidy anie ireo. Dia ireharehavanao zany ireo fatin-javatra ireo an! Fa dia milalao ny zanakao dia mihinana an'izay fihinan'ny olona nefa ny zavatra fanomezan'olona fiatrana amin'ny mahantra no ndeha hieboeboana eran'ny tanàna eto dia ho faly ve ianao amin'izany? Gaby a! Tsy mba mahafaly anao ve ny zanakanao mba mifaly ohatry ny ankizy rehetra mba milalao kilalao mba misakafo tsara? Andro anie izao krismasy e! Tsy misy tokony hahafaly ahy mihitsy izany e! Zavatra tsy sasaran'ny ray aman-dreniny ve ndeha ho lalaoviny sy ndeha ho hohaniny dia mba ho milamina an'izany ny sainao? Ary ny fahazahoako azy ianao mihitsy izany no nitapitapy nandeha nitady mpanampy tany ivelany tany hoe mahantra izay fa ampio! An? Tany Taiza no nahitanao am-fokontany an'ireny izy. fatin'olona ireny izany taiza? Tany am-fokontany hono izy no nanontany Gaby a! Hay dia efa fantatry ny président fokontany koa izany fa tsika no maty eto amin'ity fokontany misy antsika ity! Fa hiafina Loza amin'olona re moa ve izany e! izany ry Gaby ireny vazavaza ataonao ireny? Inona ny idiran'ny fivazavazana amin'ny fahatrana e? Reny vony lava ataonao ahy reny, Dia. ny hamamoanao ve dia hampidi-bola ato anatin'ity trano ity? Dia niteneninao an-dRaprezy koa hoe mamy lava ny vadiko dia mamono tonga ato anatiny amin'ny fokontany koa izany izany? Tsy niteny an-dRaprezy aho Gabo fa izy mihitsy no mahafantatra an'izany e, ny olona mpiray monina ve dia tsy hahalala an'izany? Kay izany dia ny mpiray monina mihitsy izany no miara-manao tatitra hoe ampio re fa mahantra sady sahirana ny mamono vady ny vadiny? Humm, makaleo be anah mihitsy ny anao ity ka! Misy mimenomenona, tsisy mimenomenona. Ka nareo mampimenomenona. Ataovy lesy ty ry mainty fa ty zao no tena vonona eto. Esie, tratry ny krismasy aloha. Marina zany letsy an! Ao Ter, tsinona kely aloha e! Ah, ela velona. Dia ahoana ny fandehany? Hum? Miakatra tsara izy izany an! Ary inona koa moa izany no ataon'lah aty anaty bar aty e? Ka tsy fantatr'ialahy ve krismasy androany? Hay, marina. Nareo izany anie tsy maharaka daty mihitsy e! Za zao de nieritreritra hoe any amin'ny tena fianakams lisany any ialahy fa heveriko hoe de za lery no aty ka ohatran'ny bebe bandy akama aina aty amin'ny tena Aty daholo zalahy zao ko ireo daholo anie ny bandy akama ireo e! Za hono ity ry mainty misy blem be ao tanàna ao tokony mba hiaraka amin'ny papozy kely any aho fa ohatran'ny tsy ohatran'ny tsy mety amintsika le miditra Fa firy eglise e! moa le papozinareo? Papozy efatra. Efatra toy vakana be de sy lasa ohatran'ny nandeha. Firy ny reniny amin'izany? Ity koa letsy ohatran'ny manany ihany. Za ihany letsy ko iny ary letsy efa manahirana be ao tanàna ao efa tsy ho zakantsika ve ny mitondra ny tena mokon-dohany de ahoana no mbola ho ampiana sipa hafa indray a? K'iza mahalala? Indraindray mantsy zalahy manao fitanjo. Ohatran'ny mahery letsy izany tena tegany androany izany a! Efa betsaka izay niakatra teo izay a! Za ve rehefa fety dia ohatran'ny tena ataon-dry zareo mahery be ity tanana ity? Tena marina mihitsy izany. Fa zao letsy Ragaby a! Ahoana lty a? Misy sera matotra. Sera matotra. Tairo ny fampizarana e! Inona no maha mpinamana? Ohatran'ny efa ela loatra no tena hoe nisarihantsika an'ity le fandehany ity a! Le malira? An! Ka ohatran'ny metimety raha ohatra ka atsahatra amin'izay. Efa tonga mantsy izao atsy ho atsy le hoe vingt vingt, azon'i toi le hoe vingt vingt? Tsy koboko a! 2020 Rakoto a! Dona letsy bandy akama fa le ty koa zany tena. Ka dikan'le hoe vingt vingt mantsy de zao e, miakatra zany le fandehany. De tsy tsy amle amle fandehany intsony tsika fa mba manao seta hafa njay e! Kôzy ato. Ka zao no fandehany. Ka sao de mba mety aminay letsy zany ry maitso sao de mba tokony mba Zay tena mihitsy no mba ikaoziana hifanampy azy tsika mitsam. aminareo. Henoy tsara fa zao le izy. Misy misy rapata be zay zany any. De le andraso aloha fa ohatran'ny kofona aho. Sady elah aza milolalola fa elah ve mamy sady tairo ampiana kely Zao aloha fa zao a, tairo za ampiana ndray za aloha e ndray zany. tsy folaka an'ity zany aho na avy aiza io na avy aiza e, zakako foana io. Misy rapata zay any hoa mpanambola be izy. Avy aiza io? Eto an-tanàna eto ihany. Eto koa any letsy be mpanambola fa Aza mampime e. tapahana aloha Kozy le mangina aloha ialahy koziko resaka. lava ohatran'le tena le zodako iny zao tena manambanimbany be mihitsy le rivo ohatra miseho milay be tao amin'ny tanàna hoe tena tompon'ny tena Eny e, sera ka volamena e. tamin'ny lasa izy zany no ohatran'ny hoe mpanambola manambany anareo Ka sao fa dia ohatran'ireny ka raha vao ampime be. mipoaka ny aferantsika amin'ity dia efa ianao indray no maninjy azy e. An? Kozy ve? Azonao le izy? Sao dia manofy atoandro ary le ty? Tsy manofy zany tsika fa zao a fa aza tapahana tsony le resaka. Misy pat aleoko zay aloha le Sady zavatra fa ataovy nareo any koa tony reny fa mampiakatra tsisy parany mihitsy anie nareo zany e. Occasion letsy ny androany e. Tohizo ny kozy lahy e, tohizo. Misy pata be any hoa. Amboarintsika izy. Amboarintsika. Moramora aloha ianao. Amboarintsika. Tsotra kely ny manamboatra azy. Amboarina ahoana ity? Mipetra-jery zany rapata zany. Rapata mipetra-jery. Hum. Dia efa hitako daholo ny fika anamboarana azy. Fika anamboarana azy. Fa manaraka toromarika fotsiny nareo. Mazava, te hanan-karena sa ahoana? Hoe hanapoaka ve zany ny kozy le ty hoe apoaka? Mazava ho azy zany e. Ho Zay zany ajedaka. zay le tiana Oka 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 le ty a. Tena kojiko Ahoana? an'lah a. Zao ohatra mantsy ka hoe tsy krismasy ny andro. Normal ihany fa le sera zao anie mba mila atao sera masimasina na dia tena anaty bara tsika mitsam e. Fa le hoe manapoaka aloha letsy tena mifona ary Te mihitsy a. tiako to kely Tena fofonaina tena kôzy zany gena tena aleo aloha hilamina raha ohatra ka tena handatsaka Elah ve tsy te hanan-karena e? Aleo ty tena zany zao te kôziko an'lah zany tsy mantsy e. Tsy mantsa fa le kôzy manapoaka hoa ohatrany tsy mety amintsika marina e. Eo elah zany fa toa ohatran'ny tena bandy tsisy apoaka koa le ty. Gena, vetivety letsy loha. Zay letsy fa elah ohatran'ny tsy Eo aloha mamerina elah, adilahy. iza nandoa an'ireto zavatra reto ve fa milamina sa ahoana? Alamino eo le ty e. Oka letsy le, fa dia gena koa le, star e. Tsy milay koa iny. Apino! Vita soa ny krismasy daholo izany e! Ee, misaotra. Nanao ahoana ny fety taty aminareo taty? Nahafinaritra. Eny hoa. Mety ka. Mety ve? Tsara kosa izany ko. Nahazo lazaina. Lamindamina tsara. Inona vaovao e? Ah, fety tsisy vola. Raha io. Ity aloha misy bonbon kely ho an'ny ankizy e. Eny hoa. Ah, misaotra betsaka. Kelikely fotsiny iny fa. Sao dia sahirana amin'izany nareo? Bonbon fotsiny iny. Nankaiza mamy tiana kely teo? Misaotra betsaka e! Io izy io e! Ay! Toa tena be dia be izy ity, ireto ve tsy hihinana bonbon ihany mandritra ny taona vaovao? Ty mamy tiana, ty ny bonbon-dry. Bonbon! Misaotra betsaka hoe. Tany amin'ny tonton sy taty. Hum. Ty an! Nanao daholo ireny? Zay. Hum. Ary mahay miresaka be le Mamitiana. Fa firy taona moa izy izao? Roa taona izy. Mbola tsy dia tena mahay miteny tsara izy. Misaotra betsaka hoy. Mahay miresaka be ka. Inona akia ny vaovao an-dry? Ie, bonbon tany amin'ny Dato tiako. Ihany e. Ie. Inona vaovao valy a? Za loatra tsy be resaka. Tsy dia en forme koa anie aho io e. Marary? Misy marary ato amin'ny vavoniko ato. Izany ve? Ahoana izany Sophie? Inona koa fa makafoka izy saika. Marary kosa hono izy ko. Fa angaha mbola misotro foana hatramin'izao e? Raha Tsy andavanandro tsisy vahiny fa nebaka foana. Marary vavony? Rano fisotro drano toaka izany. Tsy izany fa amin'le miasa dia indraindray atoandrotoandro vao misakafo dia Fa izao aloha e, miovaovana izay koa tsy tena hipetraka ela fa saika mba hiresaka aminareo mivady izay hoe sao dia ho any aminay nareo amin'ny taom-baovao aloha e! Mba miara-mifety kely tsika fa efa ela izay ny fianakaviana tsy niaraka. Mba isika samy mpianakavy. Mahafinaritra kosa izany ka. Zany zao taom-baovao tsika hoe kendry kely ko. Faly a! Andro iray toa zato ange io e! Aiza koa dia efa taom-baovao ve dia mbola hitady ihany e? Misy client zay hoe amin'ny taom-baovao mihitsy izy no hifindra trano amin'ilay trano vaovao dia ohatran'ny efa niteny tamiko izy dia mety tsy ho afaka angamba a! Dia angaha tsy azo ahemotra ilay izy? Ny anay efa fotoana vita moa ny avance efa namenoko. Valy a! Anatin'ny taom-baovao ve dia Izany olona izany koa anie ohatran'ny tsy mieritreritra an! Aleo moa tsika mba any taom-baovao fa ianao koa dia Le mamoromporona izy eo e! ne afaka atao vao maraindraina dia mba mamonjy misakafo atoandro aho izany e! Tsy maninona izany fa alefaso maraina fotsiny ny ankizy e! Ee an! Dia iza daholo moa izany no invité any amin'io? Humm, nga moa dia misy hoe invité manao ahoana fa juste hoe fianakaviana fotsiny e, tsika samy tsika ireo ihany izany no eo. Be fianakaviana avy amin'ny. Ny avy aminay aloha mankany dia nareo koa izany mazava ho azy. Ko ahoana nga izany ramatoa ny akanjo entina mankany ny tsy hahamenatra ve ko anay tsy dia manana. Angaha moa dia hoe mila akanjo ohatran'izany fa akanjo madio fotsiny dia efa mety valy a! Hitako izay mihitsy. Aza maka sarotra izany amin'ny fiainana. Fihinanan-kanina fotsiny ange izany sady fifampiarahabana Izay e! mihitsy moa. Tsisy hoe zavatra tsy maintsy atao be na anona. Ka tsy maintsy misy présentation anie an zao de tsy maintsy hifankahita eo ihany e. Aa aza mieritreritra an'izany valy a. Aok'izay aloha Tsika kia. samy mpianakavy ihany ange io e. Io zaza io aloha ry Sofia Ie, efa tsisy lasa. iresahana. Efa Fa inona ny olana anao ty le akanjo anaovana sa inona? Koa hitanao ihany fa tsy dia mahavoa an'le ah za saro-kenatra ny tena marina. Zay koa no mahavoa an'le olona toaka lahy ohatranao tiako. Ie, ok'izay moa raolona fa ny anareo koa dia zany foana. Eny hoa. Nina zao nga manana afa tsy short zao ny be dia be ato fa de tsy Ko hitako rehefa hoe zay ve ahoana. misy maninona raha zany ny anaovana fa zany ve dia ho asarotina be. Tsy maninona izany ka. Ao aloha razoky mba ampindramo kely ao izy a. Culotte ne zany short e. Ho dia verinareo Pataloha an'io ve hoe. dia omby azy e. Ry Sophia, izay tsy valy nge tsy mitovy pointure a. Mba hividiano pataloha any aloha izy fa menatra be tena short tokoa ny azy ny ao. Dia ahoana izany Sarindra? Ny Zoda zao ohatran'ny. Tsy maninona. Ameo fotsiny pointure dia vidianay. Sao dia tsy mety izany raolona? Alao fa hiezaka moa anay mivady izany dia ao fa tsy maintsy atao izay mety e. Dia efa raikitra izany izay a! Amin'ny premier janvier. Azo lazaina hoe raikitra izany. Nareo izany hoe manao faran'ny taona amin'ity? Hoe ohatran'ny mandeha any am-piangonana any ihany fa ako miandry tanàna angamba. Ny tanàna koa tsy milamina koa hitanao ihany ny jilamboto. Eny e, tena raikitra izany fa tsy atao hoe azo atao raikitra e. Raikitra izany valy a. Ie. Ie, dia misaotra betsaka anareo nanasa anay mianakavy kely e. Aiza kala mamy kely teo? Avia nge e! Avia! Haingana! Mamy tiana! Babain taty! Ary aiza ity, aiza izy telo mianadahy? I Sophia! Sophia! Hay, dia mbola mena 5000 koa ve le zaza? Merci! Eny raolona fa dia sahirana nareo a! Zay zany valy e. Ah, nareo ty tsisy neninona akory fa ato koa. Tsy maninona. Aleo Nareo koa zokiny. dia mivahiny amin'ny havan'ora e. Aleo zokiny aoriana e. Eny ary. Ie, mankasitraka e. Eny ary izy mianakavy a. Mialohan'ny hisakafoanantsika izany dia mba manan-kolazaina kely izany ny tenako e. Ah, voalohany indrindra aloha dia misaotra an'Andriamanitra lehibe tsika nahatratra ity taona vaovao ity. Dia enga anie mba ho lasa amin'izay ny taona taloha iny, ho lasa izay ny ratsy an, fa ity taona vaovao ity dia hitondra soa sy fanambinana ho antsika mianakavy. Asio tehaka mafimafy aloha e! Marina izany e! Ie! Dia mba mangataka amintsika izany aho hoe, tsika mianakavy ihany io a! Tsika ny herana hoe ataontsika taona inona ity taona vaovao ity? Taom-pandresena ve sa taom-pahombiazana ve sa eritreritritsika ihany io ka! Ataovy taonan'ny fifankatiavana any e! Raikitra izay a! Taonan'ny fiovana Razoky a! Atsangano aloha ny tanana ze taona mpifankatiavana ary e. Za. Dia le taona anankiray iny izy teo. Taona fiovana e. Hay! Tsy nahazo kil. Dia zao zany an, ataontsika taom-pifankatiavana zany ity taona ity. Satria marina mihitsy zay satria raha tsy mifankatia tsika mpianakavy an, dia lasa tahaka ny valala fanipaka fotsiny tsika an. Dia lasa misara-pianaka- lasa hoe misara-bazana izany e! Dia manomboka izao an, raha misy ny disadisa, raha misy ny adiady tamintsika fianakaviana, dia esory izany. Izay an! Dia asio tsy tehaka mafy be ary e! Dia izay izany no ela, tsika somary efa elaela ihany, efa sasany efa tsindrin-daona ihany amin'ny sakafo an, sasany any amin'ny sakafo foana ao masony, dia asiantsika vavaka angamba, dia vita ny vavaka, dia mahazo mihinana daholo tsika rehetra rehetra. Hivavaka ary tsika. Tompo ô misaotra anao izay nomena izao sakafo izao, dingana hitondra hery, tanjaka, fahasalamana. Anao ny voninahitra mandrakizay. Amen. Mazotoa daholo ary tsika mianakavy a. Aza mihafahafa, aza manao vahiny fa samy tsika daholo ihany Ireny dia tonga dia samia mandraindray daholo e. Afaka hohanina daholo ireo rehetrarehetra ireo a. Tsara kosa. Ireny ny jus tonga dia samia mandray e. Mazotoa rankizy a! Mazotoa mamy ty no. Efa misy jus ve ao amin'ilay ankizy kely? Efa misy io ka. Ay. Jus naturel io. Ie, ah, mety izay. Misaotra betsaka ry izy mivady a! Antsika aby io e! Mazotoa man. Ty sira raha misy mitady sira a! Dia ty koa ny sakay. Ah. Ohatran'ny natsatso izany laoka izany e. Natsatso? Tsy ampy sira kely. Oay. Mazotoa Sofia. Efa misakafo daholo ny olona. Azafady valy fa tara kely aza izao vao tonga. Dia manisy bandy akama iray ity mba solontena avy aty amin'ny fianakaviako izany mba nentiko aty. Ito mantsy izany mba akama eto amin'ny tanàna eto e, i Mainty. Salama razoky. Inona ity ataon-dry? Ie. Ao mipetrapetra letsy Mainty a, mipetrapetra fa Merci e. mbola misy seza hipetra- ao ty aloha ty seza ty mba alaiko kely mba hipetrahan'ilay ry a. Ao mipetrapetra i Mainty a. Ao letsy. Misaotra betsaka. Fa ahoana izao? Ahoana e, fa ahoana amin'ny ahoana? Nareo zany ohatra efa mamofompofona anie. Ary izy roa vavy ireto toa ohatran'ny mifandrafandra be fotsiny izany. Ahoana rankizy a? Salut e! Tratry ny taona daholo tsika rehetra. Ao letsy mainty tonga dia mandraisa, tsy haiko raha misy amin'ilay mainty amin'lah reto fa ohatran'ny ato koa ohatran'ny revo Ohatran'ny tonga dia kristianina mety be amintsika sa? daholo zao tsy Ohatran'ny zuzu no ato, ohatran'ny tsisy an'ilay tena Mety ireo ka. tsisy bozo mihitsy ato ao. Ahoana izao ry Gaby a? Ahoana amin'ny ahoana fa mba fety ny andro dia mba miara-mifaly ny mpiara-belona rehetra rehetra e! Sa ahoana ry Mainty? Marina mihitsy Zay nga moa no tena hoe hitondray mery savany ivelany any sady nareo koa mamo amin'io no mitabataba. Jereo nge raha tsy tonga dia mijanona daholo ny olona nahita anareo e. Miala tsiny mihitsy aho valy a! Aleo nareo mivoaka. Iza? Nareo miralahiko. Ohatry? Za mivoaka de Ellery koa mivoaka. Zay mazava be zay Mandehana teniko zay Gaby a! nge. Ndana aloha alamina any an-tokotany any fa mandreraka be. Roahina zany zay rolahy. Ka nareo roa mamo anakorotana ato fotsiny. Ny andro fetiko. Vao tonga dia mitabataba. Eny e. Fety mihitsy ary no tokony tena hisy ny revirevy. Mba ampilamina an'ity raharaha ity valy a. Dia mivoaka nareo miraharaha. Za rangaha aza atositosika ao. Tsy manosika fa mandamina fotsiny ah. Dika za tsy hivoaka. Ah tsisy mivoaka letsy eo ry mainty samy Apetrao ny tanako ah. mpianakaviana. Apetrao ny tanako valy ah. Mpianakaviana. Samy ah tsisy mifandroakandroaka zany zay ne havana e. Zany re sodan'lah e. Nareo zany tsy azo alamina. Soda tsika sy elah ne mpisoda e. Azafady tsika sy elah. Henoy fotsiny aloha za vala. Tsy azo alamina ve zany nareo aloha e. An? Ny fandaminana ve sa hoe roahana zay mivoaka zay no tsy tiako hoe roahan'ny lisa zay mivoaka ato ato e. Ka mandehana aloha nareo miresaka any ivelany e. Tsy mandeha elah tsy mandeha elah ry Gena. Mainty a tsy miala elah eto tsika sy elah eto aloha zay ne hitapifipify atsy sisiny etsy ary raha tian'ny lisany. Jereo ny olona mijery antsika daholo jereo. Ah salut a coucou coucou daholo nareo. Ah tsy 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 izay mihitsy no tiako hatongavana fa Anakorotana nareo dia lasa nareo mivoaka. Zava-tomary mainty fa za lointsy zany eto a letsy fa za. Ary aza ta- aza tazomina ny tanako. Mety amin'ny mpanankarena izao fa ndao tsika handeha. Zao a! Iny lehilahy iny a! Tsoriko aminao tsara ry valy a! Mpangalatra gaigilahy iny! Inona tsara? Mpanendaka gaigilahy iny hoa! Hitan'i Sarindra iny, jiolahy iny! Mainty ny anarany iny! Loza! Dia izany ve no ataonareo ry valy? Efa aza mifanala baraka rangaha, zao anie le tsy poince amin'ity fianakaviana ity manambanimbany direct. Tsy manambany aho zany a! Lazaina fa mahantra e, lazaina fa mpangalatra e, inona koa ny manaraka e? Mpangaro-paosy hoa iny! Aza atao Aza atao an'izany rangaha ny namako. Tsy atakaloko an'inona nareo rehetra rehetra reo a. Andalo ny valiny mivoaka. A, rehefa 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 tsy mamo ianao a, dia miresaka tsara tsy. Ikala Sophia Michel tsy Zay hoa. tsy volana fa ianao zany vao fahanan'ireo olona ireo vola sa naninona? Mangina moa e. Fahanan'ireo iny tena tsy miteny na A na B na D. Marenina. Aleo miaina mihitsy. Sophia, eto an, avy ity fa mandreraka Za mihitsy rangaha ka. tsy hiala Ay! teto fa Oay! Ataovy ataonareo za tsy hiala teto an! Raha ohatra ka miala teto dia mandeha miaraka amiko ny vadiko. Mampitandrina anao aho valy a! Efa tsy azo alamina aina ianao dia. Hoentiko hoentiko vady aman-janako dia miala Antsoiko polisy ianao a! Aleo tenisa nody fa tsy mila Fa niteny anao aho zay. mipetraka eto amin'ity trano ity intsony. Tsy mila miasa asa aty amin'ireto olona manan-karem-be manambony tena Hay! ireto. Landa ary. Ndana aloha Sophie mandeha dia alamino a. Ndao mandeha mody Ao hoe dia toy ny miresaka zazakely. ihany tsika rehefa avy eo. Ary inona ny vandravananareo reo inona ny vandravananareo vao nahita olona niady. Marenina Ahoana hoa. lty? Ndao tsika hiala. Hiala ve nareo ry Sophie sa tsy hiala? Leo anao mihitsy aho. Hiala sa tsy hiala fa tsy hoe leo sa tsy leo. Ndana mandeha. Ay! Ndao tsika lesy bandakava, ndao tsika tsika koa mahita sipa foana, sipa be dia be any tanàna aty, ndao letsy a, marina zany, ndao tsika tsy lahy andeha. Sophie, mifona akia. Ary kay ve ianao mahalala mody ihany e? Ampy aza herinandro tsy nodiko teto hatramin'izay e, malahelo anareo vady aman-janako aho. Za zao dia efa namoy anao fa efa dia neritreretiko hoe tsy hody intsony. Atao an'izany ry se a, tena mifona amin'ny lehilahy-paladia aho, tena hiova amin'izay aho e, hijery izay ho avin'ny vady aman-janako aho. Hum! Fahagagana raha izany no tanteraka. Tena tsy mino ahy ve ianao? Tsy mino an'izany aho e. Tena novan'Andriamanitra ny fiainako e. Novan'Andriamanitra? Vina koa ianao nanana nanonona ny anaran'Andriamanitra? Tato ho ato, efa miverina ao an-tsaiko ihany izany Monsieur ary. Gaby e! Tena i Gaby vaovao ity fa tsy ilay Gaby taloha naraka ny nahafantarana azy intsony. Andriamanitra ô! Hitanao ilay. Ary ianao toa malefaka be e! Ianao aloha e! Hitanao ilay mainty. Maintimainty ilay namako iny. Le mpangaro paosy be iny? Ie, le nanakorotana tary amin-dry. Tadidiko tsara iny, miraiki-tapisaka tsara tandohako iny hadalana vitanareo iny. Maty anie lery e. Maty? Maty tamin'ny tamin'ny larobia angamba iny e. Tamin'ny lakamisy, indray andro taorianan'ny taom-baovao izy. Fa naninona? Ary zahay efa saika maty niaraka taminy tany koa izany. Fa inona aloha tantarao fa tsy azoko tsara? Nisy fotoana izy efa nitaona anah hoe ndao tsika sy elah hiaraka hanao ratsy. Hanao Hiaraka ratsy? ohatran'ny hoe hamono olona zany hamaky trano amin'ny alina dia nisy olona efa ni-cibleny. Loza! Za moa tsy nanaiky. Dia nisy fotoana izy mbola niteny fanindroany hoe ndao tena handeha dia ohatran'ny efa saika lasa ihany aho fa ohatran'ny tsy fantatro e. Hoe izay tokoa ve rehefa hoe miasa Andriamanitra dia miasa miasa amin'ny fomba tsy takatry ny saina fa Fa izay anefa no tena marina. Dia inona izany ny fanapahan-kevitra raisinao izao? Tena efa mivavaka aho izao e. Efa tena mivavaka ry Sophia a. Tena efa natolotrin'Andriamanitra mihitsy ny fiainako satria hitanao, tamin'ny tolakandron'ny krismasy iny aho, za moa tamin'ireny izany niasa foana hitanao e. Tamin'izany koa ilay tsy azo tenenina mihitsy dia sendra niandriandry client teo iny no nisy mpivavaka tonga izany nitory teny tamiko. Eny tsy hoe tamiko moa izany fa tamin'izay rehetra nivory teo e. Dia izaho moa rehefa ohatran'ireny, matetika ry zahay eo amin'ny parking eo izany ohatran'ny hoe somary meme, ohatran'ny hoe manarabiraby ary indraindray fa dia hoe tsisy atao moa izany dia ohatran'ny hoe miheno e. Ko ianao moa aiza fa dia efa tonga eo izy dia efa mihenoheno eo. Dia tadidiko, izao vao tadidiko fa tamin'izay ohatran'ny hoe adinodinoko tsy dia niraraiko fa ohatran'ny nahagaga an'ahy fa niverina ato anatin'ny foko foana ilay teny hoe Efa tonga Jesosy hitady sy hamonjy ny very. Izany hoe amin'ny andro Noely ohatran'izao mihitsy izany no tokony tena hoe handraisantsika ny fanapahan-kevitra hanaraka ny Tompo satria ny Tompo ary olona avy any an-danitra any, izay ny fanazavana. Olona manana ny hajany, olona manana ny voninahiny, manana ny fahefany nefany. Tonga nitakosona tamintsika zanak'olombelona tety ambonin'ny tany tety, naka endrik'olona. Ohatran'ny hoe nanetry tena be mihitsy izany Jesosy e. Izay no filazan-dry zareo. Dia izany rehetra rehetra izany izany no ohatran'ny nahatonga saina ahy hoe izaho ity moa izany olona mpanota kely ity ary an, nefa dia tena tian'Andriamanitra. Izaho ity mpanota kely ity tena tadiaviny, tena izaho mihitsy no fantako hoe ho an'ahy mihitsy no nahatongavan'izay mpitory teny izay ary zareo moa efa niteny hoe ary iny misy anay raha ohatra ka resy lahatra nareo hanatona dia tonga tany amin'ny fiangonan-dry zareo dia nahita an'ilay olona nitory teny tamiko io dia mbola nazavainy tamiko ihany fa tena Mbola tia ihany Tompo. Ary fitiavan'ny Tompo anah no tsy nahafaty ahy tamin'iny alina niaraka tamin'ny tamin'ny mainty iny ka dia ndao tsika hivavaka Sofia. Ndao ho entiko ny ankohonako dia ndao tsika hanompo an'i Jehovah e. Mahagaga izany Gaby a. Tsisy afa-tsy ny fivavahana sisa no vahaolana ho an'izao fiainantsika izao. Zava-drehetra, zava-poana daholo ny zary eto ambonin'ny tany e. Na n'inona n'inona dia hitako hoe tsisy afa-tsy ny mivavaka ihany sisa no fanafody. Tena fahagagana ho ahy izany mihaino anao izany. Sao dia manao film ianao ty? Tsia. Tsia. Ary sao dia efa nahazoazo toaka kely indray ary ianao ty? Fa hitanao izao misy fofona sa maninona? Ary fantatrao hoe raha misotro toaka ka tonga eto nga za mitomany fa inona no ataoko anareo? Vazavaza dia mitrerotrero. Fa efa lasa izany zavatra izany. Efa lasa ny zavatra teo aloha e. Efa tonga olom-baovao aho izao. Fa fiainam-baovao indray no tiako hiainana ao anatin'ny tokantranontsika. Tena mahagaga izao Andriamanitra izao e. Fa na dia tena faran'izay mpanota be mihitsy ary aho dia tena mbola tiany foana. Jereo anie ireny ditrako ireny e. Raha olombelona angamba efa leo an'ahy, fa amin'ny maha Andriamanitra an'azy aho dia tena tiany aho ary izao mihitsy ny tanjony amiko dia ny hovako. Tena tsy hitako izay tenenina. Nankaiza ny ankizy kely izay? Izy efa mifitsaka ko izy efa matahotra. Ah, alaivo tany. Alaivo tany zareo. Hivavaka isika fa misy fotoam-bavaka androany hariva. Alarobia manko androany. Rankizy a! Avia fa tonga ato dada a! Avia aty e! Avia rankizy a! Mifona aminareo aho zanako a! Avia fa reto efa nisy zavatra kely nentiko anareo. Bonbon. Ndry. Dia tara fotoana tokony namezana azy anie ilay bonbon chérie e. Tokony mba Christmas izao no namehany tony nefa dia izao tenantenany be izao vao nanome. Tena niova marina ianao Eto fa ny bonbon taiza anareo teto rankizy a. an-tany moa ianao nitondra bonbon ho an'ny ankizy. Tsisy akoho sy zavatra ohatran'ilay nentin'ilay olona ireny fa bonbon no nentiko hatrany nefa fantako fa ho faly amin'ireto angamba ny vady aman-janako. Ondry very.